Aleo miala eto. Ah, Tsanta, ny tongotro reraka be, mavesatra be ny tongotro. Ao moa mba miezaka kely fotsiny, miezaka kely fotsiny fa etsy ambany etsy ange mety hahita taxi tsika, tsy maintsy misy eny fa ndao. Hay! Ka zao nge ry Tinah e, ianao no nanakorontana azy, dia tokony ianao no mitady hevitra handaminana anazy. Azonao zany e? Zavatra tsy azonao dia efa tena nanao izay fara heriko aho fa tsy hitako izay vokany, niala maina hatramin'izao. Ampiasao ny saina, ampiasao ny saina ry Tinah a! Hum? Fantatrao, na hifanaraka tsara nareo tany am-piandohana. Koa aty amin'ny farany indray nareo ve tsy hifanaraka? Zola! Zola sokafy fa prince ihany ity e! Zola! Inona? Zola, maratra be anie ny tanan'i tao e! Raha ohatra ve izany hoe mifankahala ny ray aman-dreny dia tokony mendrika hiaraka ve ny zanaka? Za mihitsy anie mampifamaly anay sy dada io e! Tsy hitako mihitsy hoe inona ny hidiranay ankizy amin'ny adiadin'ny olon-dehibe tany dia lasa zay ny hanakana ny fiarahanay. Adin'ny ankizy, adin'ny lehibe tokony tsy ho adin'ny ankizy mihitsy. Tsisy idiranay mihitsy ilay izy. Eny e! Fa nareo zanaka dia tsy tokony mandingana an'izany mihitsy. Tia teny raha hihaja hozy izy ianao. Marina mihitsy izany fata-poko fata-pirenena fa tena tia tena izy. Fa tamin'ny nanaovantsika an'io raharaha io nge Ratrema e, io io resaka raharaha ifanohalantsika io e. Teneniko anao fa efa fantatra ny toetra ratsiny. Eny e, manaiky an'izany mihitsy aho anie, fa tamin'ireny fotoana ireny izy afaka miafinafina fa amin'izao fotoana izao hitam-pokotam-pirenena mihitsy ny toetra e. Nefa ianao izany mivazivazy fotsiny e! Tsy tena izy, tsy matotra akory kay izany ianao? Amin'inona? Le hoe hanoro anà hamerina hamerina hanoro anà ny atao hoe mpisolo vava. Fa zao Marc a! Tandremo ianao miteny amin'iza n'iza hoe andeha ho any amin'i Joela a! Fa adala koa ve za hiteny an'izany e! Tsy miteny an'izany amin'iza n'iza maman a! Hum, andana aloha aho any ilay lasopinao fa mangatsiaka fotsiny. Dia sanatria ve ilay nitenenao tamin'iny mahatonga an'izao zavatra ataonao izao? Zao Zola a! Tena tsy afaky ny hiaraka aminao aho, tena miala tsiny aho. Fa ohatran'ny anadahy sy namana akaiky amiko fotsiny nandraisako anao hatrizay. Efa fantatro e! Aza tohizana intsony. Ka mba tiako hazava tsara aminao ilay izy fa sao dia afangaronao. Efa hoe tsy ilaiko ampiafantarina anao aza izany. Marc no niteny hoe mety aty ny ahitako an-dry dia izay no nandehanako aty. Hay! Inona ary ilay resaka hoentinao fa izaho koa maika e! Afaka mipetraka ve aloha izaho e? Malakilaky ianao fa efa ho avy eo izao ny dada ka sao dia manahirana. Ka resaka tsy vita vetivety ny ataoko amin-dry. Resabe tsy misy dikany koa angamba izany. Fa tsisy dikany ahoana? Momba anareo sy Marc anie Joella ny andehanako aty dia tsisy dikany amin-dry ve izany? Humm. Avy aiza indray ny tsy mahalala fomba izany? Avy tao amin'ny biraoko tao angaha? Ie, avy tao amin'ny zanaky ny patron. Sa moa efa izy indray izao no patron? Ze filazanao azy tsy maninona ry Tinah a! Fa inona ny azoko atao anao? Inona no azoko atao anao? Inona no anton-dianao aty? Sa huh. Tsy efa fantatrao ve inona ny anton-diako aty? Irak'i indray izany izao dia hila vanona ety aminay ety? Fa inona foana no tsy aritrao amin'i Hery e? Tsika sy ianao izao no miresaka tsy hidera an'i Hery mihitsy izany. Ka lazao anah re, inona ny azoko anampiana anao atao anao ary inona? Ry ramatoa tsy mahalala fomba. Dia mbola ho averiko aminao foana ve hoe inona ny antony tokony hatongavako aty? Tsy efa fantatrao izany? Hum. Anontany anao farany aty na. Dia insécurité no maka anao eo. Valio tsotra fotsiny aho. Inona ny anton-dianao aty amin'ny biraoko aty? Sa mbola ho ampatsiahiviko anao ny nataonao an'i Hery? Sao anisan'ny mpiray ombon'antoka amin'ity orinasa ity? Hum. Tinah a. Ka tsy nataonao kosa ange ny zavatra nanirahako anao e. Ny zavatra nifanarahantsika sy ny tokony nataonao dia tsy nataonao izany. Za hihaja a! Tsy hami, tsy hamitaka ny vadiko izany mihitsy aho na oviana na oviana. Ireny ny nanaovanao an'azy tamin'ny renin'i Princia, dia mbola izao koa ny anaovanao an'azy amin'ny renin'i Marc. Ha! Ary aza mody anao fanta fanina koa ilay izy e! Raha ohatra ange ka nisafidy izy tamin'ny resaka Princia sy ny mamany teny amin'ny hopitaly ireny dia tsy nanao an'izao e! Fa ny safidiny izao natao handrangitana anà fotsiny. Jereo amin'izany moa ny fitiavan-tenanao. Dia araraotinao ery ny fahavoazany amin'izay. Ary izao no teneko anao, tsisy rarahiko an'izany. Na ianao io koa ary tsy ilaiko manengelina anà intsony rehefa tsy hanaiky ny hoe hiaraka amiko. Mazava aminao? Prince a! Inona indray ny elah e? Inona tondranao any am-pandy aty? Mahatsiravina anah na mijery an'io ary. Tsy hijanona ela tsy hijanona ela eto re zay fa hianatra ary amin'ny chambre ako ary zay. Ah, Tsanta. Elaela lesy izy izany ry Tsanta a. Mba manao ahoana ramatoa Rahary any e? Hum? Fa maninona lany tsy mamaly anay? Fa misy inona ry Tsanta? Hum? Efa maty mama Rahara amizay. Inona? O ry Tsanta? Maty mama Rahary. Dia tsisy nampandre zay? Tsy dia salama anie Tsanto ry dada e! Princia, fa tsy salama ahoana koa e? Tinah a! Efa ela ange no nanaiky an'izao a! Tsy sarotra ohatran'izao ny toe-draharaha. Ka tsy nazava amiko tsinona ny tsy fitsipi-dalao anaoko. Fa zao aloha an! Aoka tsy ho fantatr'i Hery mihitsy aloha izao fiarahantsika sy ianao izao an! Raha amiko aloha tsy hitantara an'izany mihitsy aho fa sao dia hoe ianao angamba no hitantara any aminy any fa dia ho raharaha be ny ahazoantsika. Mihaja! Fa za ve adala e! Za indray ve no andeha hitantara anazy amin'izany? Sanatria izany. Raha mivoaka izao dia ianao angambany ary no mamoaka an'izany. Sao dia tetika ataonao kosa ary izao hanakorontanana ny tokantranonay fa dia efa miteny aho izay Haja. Tiana a! Aza mampitsiry hevitra mbola tsy ato an-tsaiko anao an! Ianao izao no miteny an'izany eo. Za aloha tsy mino an'izany e! Fantatro loatra anie ny toetranao ry Haja e! Izay rehetra rehetra fantatrao fa hahapotika sy hahavoa an'i Hery dia ataonao daholo. Tena tsy mino an'izany aho ka. Tiana a! Fa inona no tianao e? Tianao ary ve sa tsy tianao an ny hiverenana hoe maha-mparimbon'antoka an'i Hery ato amin'ny orinasa? Mazava ho azy fa izay no tedaviko. Fa izay koa anie ny anisan'ny mampitotototo anah aty e! Mba hanaiky rehetra izay lam apetrako ao. Hay ve! Ka inona ary izany izao mbola isana saina e? Tsy azoko mihitsiny. Fa tsy efa tanteraka ve izany izao izany zatra angatahanao izany? Eny e. Efa tanteraka fa mbola tsy ampy kely fotsiny. Hum? Fa tsy ampy inona indray e? Zay indray ianao Tinah a! Kely fotsiny. Fantatrao moa hoe tsy miasa i Marc a? Hum, dia manina? Dia aleo izy mba hiverina hiasa ato indray. Izy no dadako ry Tsanta. Hay, faly mahafantatra tompoko. Fa nareo ve manany ihany e? Ahoana no tsy ahafantaran'i Tsanta anah? Zay ve zazakely amin'i dadany any any ihany e? Efa hoe tsy salama izy. Hay, ianao izany izao faly mahafantatra ahy? Fa za efa mahafantatra anao. Arona ary Prince ah. Nahafantatra an'izany fahoriana tany tany izany ianao dia naninona tsy niteny tamiko? Ka na za ary ne dada vao haingana mba nahalala an'izany e! Za angaha tany amin'ny fahoriana tany kory? Dia mamangy amin'ny fahoriana lesy izany Tsanta. Aza misosoka irery intsony. Hum? Misaotra betsaka dadan'i Prince ah. Zay angamba aloha ry dada fa zay handeha hianatra. Hianatra? Ie, zay ny anton-dianay teto. Fa hianatra inona nareo? Hum, lava be le zany raha mbola hazavaina fa aleo zay haka ary amin'ny chambre-ko ary. Hay, eny aroko. Ndao. Efa tonga tao an-trano hatramin'ny fanavakavahana. F'inona izany zavatra lazain'lah izany fa tsy azoko e? Zaza mody fanina ianao e! Mody fanina. Izay tian'lah lazaina lesy lazaina, aza ahodikodin'lah ny resaka. Inona no tian'lah ambara? Rehefa i Princia no mitondra fianakaviany azy ato dia tsisy olana mihitsy e! Fa rehefa i Marc dia vava be ohatran'ireny inona ireny. Tadidion'lah tsara anefa i Zoelah anie ity ka zanak'i Haja e! Fa i Tsanta, tsy zanak'anabaviny? Tsy mitovy ihany izany, tsy zanany ihany ve izany? Tsy mitovy lesy izany a! Misy elanelany be izany. Mbola misy elanelany izany. Ampahafantariko anao fa le Tsanty io sy ny fofombadiny anie naka an-keriny an'i Princesse nampijaly anazy e! Angamba tamin'ny Tsanta tsy nahalala an'i Princia dia nararaotin-dry zareo. Hamoramoraina ohatran'ny inona anie izany e! Ka tsy fidiny azy anie lesy no mahazo azy io e! Tsy fidiny ahoana e! Vokatry ny fitiavam-behivavy io! Ho enao ihany ary vao niteny anah an'izany teo. Dia miteny an'lah ry Marc a! Sao dia hanakorontana olona mianatra ao indray ialahy? Tinah, tena mba diso tafahoatra kosa aloha izany zavatra angatahanao amiko izany. Aiza ve rangahy dia vao manomboka miaraka kelikely tsika dia efa zany daholo ny zavatra tanisainao angatahanao amiko. Manararaotra loatra ianao ka. Hay! Tsy manararaotra anao izany ahako. Dia izany rehetra izany ve angatahanao amiko daholo amiko daholo izany zavatra be dia be izany? Ihaja, zavatra roa fotsiny izany fa tsy be da be aloha. Dia mba te hamerina amin'ny laoniny ny toe-java-misy ahako. Fa izany koa anie mbola resaka ataoko aminao fotsiny fa izay hevitr'i Marc ary mbola tsy haiko hoe na hanaiky an'izany izy na tsy hanaiky. Eny e! Izany aloha Tinah a, i Marc iny ange ka tena mahafinaritra ahy ny fomba fiasany tato tato am-piasana e! Fa ilay izy manadala an'ilay zanako no tena tsy hum! Tsy tiako, tsy reveko mihitsy. Ka maninona moa izy raha teneninao fotsiny hoe aza manadala an-janako raha izay no mampety anao fa tsy roahanao amin'ny asany. Sarotra anie hiaja mitady asa amin'izao fotoana izao e! Tena teneniko anao izany. Eny e! Inona moa izany izao no azoko lazaina amin'izany intsony fa dia efa efa izay izany. Mba zay ahay. Dia ahoana koa izao ny momba an'i Mireille? Fa maninona koa zao Mireille e? Tena tsy azoko mihitsy anao Tinah a! Tapitra idiro dolidoly ty resaka rehetra ity marina e! An! Eo anao miresaka momba an'i Hery efa ekeny iny, zao ndray anao mangataka an'i Marc dia io ndray anao miresaka Mireille. Ka ramatoa be mitoe-jaza iny ve lesy dia mbola iarahan'lahy ihany? Hitaiza zana-baratra? Hitaiza sy hamelona zana-baratra? Hum hum. Zao fotsiny ny anah Tinah a! Tsy te halala ze varatra nahabevoka azy tany ahako. Tsisy rareko an'izany fa zavatra fantako fotsiny a de hoe renin-janako iny. Zay de ampy ahy. Zay zany ko. Fa zao, tsy any amin'lah marina ve le boky e? Les 12 mots de pouvoir? Tsy hay resaka boky zay rangahy f'impiry miverina. Efa fantatr'i Hery ange fa tsy aty amiko izany boky izany e! Fa tsy azoko inona mbola mahatonga anao manontany anah an'izany. Hum, mba fanontaniana fotsiny ny ako. Izany koa ve dia hampatezitra e? Fa inona no ataonao aty? Miarahaba, tsy vita akoriko. Fanontaniana ny apetraka voaloha. Manao ahoana ary e? Fa inona aloha ny ataonao aty e? Tena ela fiasa loatra ianao. Ilaozan'ny omby miahaka eo nefa raha tsika raha zao foana no ataonao. Fa avelao aloha za hiditra fa tsy. Aa. Raha hiresaka tsika dia aleo mitady toerana hafa. Sady zareo anie mety efa efa ho avy izay e. Dia raha ho avy eo ndry zareo dia manina? Angaha fantany intsony amin'izao? Mba mailo ah. Tsika anie samy miditra am-ponja raha tratra eo e. Io an tsisy miditra am-ponja izany. Izany nampatonga anah hoe nanova endrika ohatran'izao. Mila mailo ah. Maninona koa nefa mafy loha e. Endraso eo dia aleo hiomana aho dia mandeha tsika. Antso! Za ve hijoro fotsiny eto mandra-pahafa-homana anao any? Ndao indray ary e! Mandroso. Zay ahay. Tsy manaiky mihitsy. Nareo aloha Princia fa tsy azoko mihitsy ity resaka hoe ady maika ity e. Hitanao? Zavatra ilaina, didim-pitsarana ilaina maika izany io. Maninona? Sampana iray eo amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany io, dia sahanin'ny ny filohan'ny fitsarana, fa tsy araka ny fiheveran'ny maro an'azy hoe maika daholo izay zavatra rehetra rehetra aterina ao amin'ny fitsarana. Azonao ve izany e? Inona no tena marina amin'ilay izy e? Ka voalohany an, tsy maintsy misy hamehana. Hamehana? Dia. Hamehana? Humm, dia io hamehana io an, tsy, efa voafaritry ny lalàna fa tsy hoe izay hamehana rehetra rehetra ho entinao dia mety daholo. Azonao? Dia faharoa an, ny didim-pitsarana an, tsy maintsy andraisana fepetra vonjimaika fa tsy mikasika ny fototry ny raharaha. Azonao ve izany? Na za ary manomboka fanina amin'izay koa. Fa Inona moa no nahatonga antsika niresaka an'izany ady maika sy tsy haiko tsy haiko le resahanao izany? Ka Inona no le hoe nahatonga an'izany e? Ka le hoe nisy olona anaty fianakaviana anankiroa samihafa an, tonga teo amin'ny fitsarana dia satria ady madio le ataon-jareo, miady lova. Dia ny iray anefa voatsika- voasokajy ho ady maika. Hay, izay vao tadidiko. Dia le dia le fianakaviana ankiray a, ohatran'ny hoe te te handrava didy miafina. Dia le Dia le iray fianakaviana ankiray. a, manana havana maty efa tokony nalevina tamin'ny larobia fa tsy neken'ilay mpandova satria saika halevina ao amin'ny fasan-drazany zareo fa ilay mpandova tsy manaiky satria hoe tsy mpandova io olona io. Dia aminao ary ry Tsanta, raha araka izany dia iza no tokony hahazo ny rariny? Le fianakaviana anakiray handrava ny didy miafina sa le fianakaviana manana havana maty efa tokony nalevina tamin'ny larobia? Humm na le fianakaviana anakiray handrava didy miafina na le fiana mazava be zany madame le juge a! Le fianakaviana tokony manana faty alevina io satria Le razana mety ho lo ao ambohitra ao de normal be raha lasany le laharam-pahamehana izy tsy zay? Marina zany? Mahazo bisous aho maela be Zay. Fa tsy midika izany hoe hoe mpand- hoe mandresy le le partie anankiray a. Satria Vonjimaika le natao de le didim-pitsarana milaza fotsiny hoe sokafy io fasana io de ampidiro ao le razana fa tsy midika izany hoe mpandova io olona io. Tsisy tsisy idiran'ny fototra raharaha. Eny e, mazava izay fa aleo aloha izany hijanona any fa efa manomboka marary be ny lohako ka. Tsy maninona. Eny indray ary. Dia hosoran'lah inona izany za zao fa zao aho vao tonga aty? Tsy manam-potoana hanosorana izany kosa aho e. Fotoana ary ity efa mandeha ohatry ny inona. Mama mipetrapetraha dia solo akanjo vetivety aho e. Eny azoko. Fa na izany ary aza ela be an. Eo fotsiny ndry mipetraka. Aleo za mantsy avelany etsy fa mba mangatsiatsiaka kely. Eny e, izay tian-dry atao e. Tsy ela be hoa a, za mbola handalo kely any an-trano mantsy. Vetivety fotsiny e. Ok. Haingana! Vetivety e! Izo! Midira dada. Za ihany e. Efa vita angaha ny fianaranareo ato izany? Ie, fa efa nijanona mihitsy ny zay ry dada fa nga misy ilan'i dada anay? Aa ka. Tsy maninona, tsy maninona fa efa vita ka. Tsy manelingelina anareo aho. Ah, tsy maninona. Tsy maninona ka. Fa Saika nisy zavatra kely ho resahako amin'i Tsanta ry Princia a! Hum? Tsy maninona? Ah, hay. Mety ka! Ie, tsy maninona. Raha resa-dera dia ndana ko maninona moa? Ndana e, tsy maninona. Sao dia ato an-trano ihany ny resaka? Ah, tsy maninona fa antsika sy ianao hivoaka kely aloha sady mba maka rivotra e! Tsy efa dodoy fianarana tato ve? Ay, ok ary e, ndao ary fa sady efa elaela mihitsy izay nianatra teto. Zay an. Eo ihany ianao aloha. Ie. Zao lesy Tsanta. Misy fanontaniana kely saika ho apetrako aminà zay. Omena anao ve ahoana zay? Euh, iza moa lesy ny anaran'le tovovavy natao raharaha tamin'lah? Tsy mbola nisy vehivavy natao raharaha tamiko zany dadan'i Prince a! Tsisy an'izany ka! Tena nisy ka! Nisy mihitsy! Velà angamba no tsy nahatadidy. Humm! Tsisy hoa zany! Tena nisy lesy Tsanta a! Tadidio tsara fa tonga tany an-trano mihitsy Ratompokovavy, ny renin'lah, nanatitra fanasana ho anay. Fa zay moa tsy afaka. Sady eny e, maneho fialantsiny be da be amin'lah aloha fa tena nisy tsy fahafahanay tamin'ilay raharaha e. Tena tsisy an'izany dadan'i Prince a! Sady izany zavatra teneninao izany a, tsy tanteraka akory. Andraso aloha, andraso aloha. Raha tsy diso aho a, Lily ny anaran'ilay tovovavy. Tena izay mihitsy ka! Hay ve Lily e! Dadan'i Prince a, Lily a! Tsy olon-tiako izany iny. Eh, olona olona noteren'ny mamanay hoe hiaraka amiko tao an-trano tao iny dia hoe hovadiana fa tsy tsy olon-tiako izany iny dadan'i Prince a! Zany e! Dia aiza zany izy izao e? Hum? Lily ve? An. Tena tsy haiko. Tsy fantatro mihitsy ny momba an'izany satria raha ny fahafantarako anazy a, izy ohatran'ny mitsoaka an'ireo mpitandro filaminana ireo. Izy mantsy tsy inona niaraka tamin'ny mamanay tao an-trano farany izy le maty iny. Ry Tsanta, raha ny fahazahoako an'izany lazain'lah izany anie dia izy mihitsy no namono an'i Rahary renin'lah e! Za, za koa aloha mitovy hevitra aminao zay e! Izy tsinona no tratra farany tao a, dia izy ny ahiahian'ny mpitandro filaminana voalohany. Dia, dia taiza ny toerana nandevenana an'i Ratompokovavy? Humm, tsy haiko. Tsy fantatro. Tena variana amin'lah lesy aho ry Tsanta. Rien-lah ve lesy dia tsy fantatr'lah hoe taiza no nalevina? Tena tsy fantatro izany Dadan'i Prince a! F'elah ty ve aloha tena ao tsara sa ahoana e? Hum? Ohatran'ny tsy normal a! Princia! Princia! Fa naninona ianao e? Eh, Princia! Princia! Za ihany ity, efa maninona ianao? Lasa aiza izy teo? Iza? Le olona saika hamono anah teo lasa aiza izy teo? Inona amin'izay ary ny hevitra eritreretinao hataontsika e? Ka ireny efa noteneniko ireny ihany. Io an tsy maintsy atao an-terisetra io. Tsy maintsy izay. Tena tsy mety izany Lily a. Ny zavatra tokony hataontsika izao an, Tady zavatra fotsiny tsika hoe inona ny hampisarahana an zareo. Ha! Fa ianao mieritreritra fa hisaraka intsony reny? Reny ary jereo ireny paoziny ireny e! Sûr amin'izany ianao? Sérieux zany tena marina. Fa zao ary, raha ohatra ka tsy mety aminao ilay izy dia manolora ianao hevitra ary hoe inona ary ny afaka atao e! Fa tena tsy vitako kosa aloha ny hanolana an'i Princia e. Eny aho raha hoa ka mitenena hoe inona ary ny atao. Fa zao a, afarako tsara mihitsiny. Tandremo sao kitikitihana ny olon-tiako a! Dia efa miteny anao aho izay. Ianao ary ny atahorako hikitika ny olon-tiako ka. Amin'ity fo taitaitra ity. Mbola tsy izao aloha izany. Misy fotoana ny zavatra retraretra. Fa rehefa ela fikenonkenona eo ihany ianao aloha dia tsy maintsy ho tonga amin'izay ihany izy tiako. Tsy maintsy ho tonga amin'izay ihany io. Izay no tenenako anao teo. Fa izao an. Andraso aloha. Aa hoa, Zao sérieux ry zany. Lily a. Aza kitikitinao Prince a. Dia efa miteny aho izay a. Calme aloha ianao, calme aloha ianao. Ka io hoa tsy maintsy ho tonga amin'izany ihany raha ohatra ka hoe ela fikeno eo ianao ko. Tsy nahavitako an'izany teo aloha rehefa nanenenako. Izao fotsiny ny zavatra tokony ataontsika e. Aleo tsika mitady manao zavatra am-pisainana e, izay angamba. Fa mahafinaritra anao ve mahita an'ireny miara-miriaria eo e? Ha? Ohatran'ny hoe tsy taitra mihitsiny ianao. Zao ry Lily a, haiko tsika fa manana tetika hafahafa fa ny fiainana n'inon'inona zava-mitranga tsy azo atao mamono olona. Manody anie izany e! Ka teneno ary ny hevitrao. Teneno izay zavatra eritreretinao ary hanoloana an'izay raha ohatra ka tsy mety aminao ilay izy. Za aloha tsy namanao amin'izany mamono olona izany e. Fa aoka fotsiny tsika tsy hivoana amin'ny zavatra efa nifanarahana. Zay e. Ka moa tsy efa zay izany izy io. Mila manao zavatra am-pisainana fotsiny tsika. Fa raha sanatria misy maharaka eo tsika anie dia tsika ny hanefana azy e. Fa iza moa izany no tokony haharaka an'izany? Tsisy afa-tsy tsika sy ianao anie izao no maharaka an'izany eto. Fa tena hevitra lalina ao aminao mihitsy ve izao zavatra izao zavatra izao e? Ary maninona moa ianao raha mandeha mody any an-dafy aloha? Fa ianao ve ahoana e? Amin'ny fomba ahoana ny andehanako handeha hody any? Ny enquête anie izao efa manomboka e! Tsy fantatrao moa fa za anie farany tao an-trano tamin'ny mama Rahary maty e! Ohatran'ny hoe mora amin'ny rainao mihitsy izy izany. Hono hoa, fa tena tsy ianao marina ve no namono anazy iny e? Hafahafa kosa ny fanontanianao izany. Amin'ny fomba ahoana moa? Amin'ny fomba ahoana ny hamonoako an'i Mama Rahary? Izy anie no nanampy anah, izy foana no nanampy anah mba hahazahoako ny fon'i Tsanta tamin'ireny fotoana ireny. Dia inona moa ny tombontsoako amin'izany ary? Tsy haiko, manontany fotsiny anie za e. Tsy misy an'izany ry Marc a! Izay sy Tsanta ary anie vao eo no niaraka e! Koa hamono an'i Prince ahoana Tsanta? Tsy hamono ny olon-tiako izany aho lesy a! Manginy lahy fa za tsy miresaka amin'lah. Zao mirediredy lesy ialahy. Sao dia hampiakatra ny hatezeran'ny olona eo. Mamerina an'lah hoa fa za tsy hamono an'ny olon-tiako izany. Za vao avy niaraka tamin'i dadalahy. Io izy io anontanio e! Io izy vavolombelona niaraka niresaka tary zay. Aza manendrikendrika olona mihitsy ialahy. Fa tena tsisy nahita an'iny olona iny ve teo e? Olona manao akanjo maintimainty be ambony ambany. Iza ny hamono an-dry eo fa olona ato an-trano ihany e? Elah anie zany namono anah raha azoko tsara e! Aza miteniteny foana ndry ry Prince a! Ka elah ny tratrako farany taoko. Za nanavotra an-dry, nisy feo nidoboka be tao amin'ny efitranon-dry tao dia ndry efa mitsirara be teo amin'ny tany ny hitako. Io tsanto io mihitsy no namono an-dry tao. Olona mahay manao kung fu niady tamiko teo fa tsy tsanty izany. Mahay kung fu ne io e! Mody mitapy fotsiny. Aza manao an'izany elah ry Marc a! Lasa aloha e! Fa inona ny eritreretin'lah tombotsoako andeha hanafenako zavatra haiko? Ampy izay e! Aza mifamaly eo intsony nareo. Ka tsy maintsy fantatra androany rangaha izay olona mamono ny Prince io foana. Aiza ko izay toerana rehetra misy anazy izay alehany misy olona mikatsaka ny hamono anazy foana. Eny e, raha mijery an'i Prince aho aloha dia efa tsy sangisangy intsony izao fa tena famonoan'olona ankitsirano fotsiny. Ratsan-tanan'iza izao no nandrangotra ny tarehin-dry io? Ka misy an'izany ao? Misy io matoa miteny e! Iza izany no namono an-dry rehefa tsy io e? Fa inona io ataon'i Bem io? Aleo madama e. Manao fanorona madama. Fa mahita atao koa ity Bem ity. Tsisy namana dia milalao irery e. Ka i Bema ange tenenina hoe eto aty ny olon-tian'i Bema dia mba misy namana i Bema amin'izay. Zao anao milalao foana ity irery. Efa miteny amin'i madama fa tsy tamana aty izy hoa sady sarotra be raha miaina aty zany e, tsy mety amin-dry zareo zany. Zao anao zao tsisy namana. Fa andana aloha alaivo ao an-dakozia ilay arina dia ndao tsika andeha hiantsena e. Hiantsena? Hein, Fa angaha misy hiantsena. vahiny ho avy no hiantsena ry madama? Fa maninona tsy maintsy hoe misy vahiny vao hiantsena e? Hiantsena tsika ko hanao provision. Dia ilay harona ngezangeza no entina a. Betsabetsaka zavatra vidintsika. Mba haingankaingana ry Bema a! Ndao fa vonona madama. Marina lehibe be mihitsy zany. Aloha izy aloha ry tsanta ho dony tsara. Azon'ny lahy ve izany e? Tena tsy mandry mihitsy ny saiko fa io trano io ihany ange nisy nanafika nisy nanafika anazy tao e. Tao izy nisy nanafika. Dia mbola avelantsika irery ao ihany ve izy? Ka tokony haka aina tsara aloha Princia. Azon'i Tsanty izany e. Aza elingelenina mihitsy izy aloha. Aloha izy ho ao. Hoe tokony handeha izany? Tokony handeha lahy aloha. Aza manelingelina azy. Fa zany ange hoa tsy mampaninona anah. Tsy mampaninona anah zany raha zay no tena mampety anazy fa le izy avela rery ao tena tsy mampandry ny saiko zany dadan'i Prince ah. Aza manana ahiahy amin'izany ialahy fa arahanay maso izy. Za mantsy tonga dia tsoriko aminao an, fa tsy te hiala eo anilany eo mihitsiny aho na iray segondra ary. Tsy mampilamina ny saiko mihitsy le miala anazy avela rery eo ve tsy mety zany e. Tsy resy lahatra mihitsy ialahy ry Tsanta. Zay hoa hanara-maso azy eo. Aza mieritreritra an'izany mihitsy. Azon'i Tsanta izany e. Hum. Aza mampiasa aza mampiasa saina amin'izany mihitsy. Sady zao koa ange e. Mila tandrovina koa ange ny fahasalaman'lahy e. Ialahy ange olona tsy salama e. Eny e. Zay zany no tena mety zany e. Mila mandeha aho zany ko. Fa raha mba, aleo aloha za mba hanao veloma anazy re, mba miangavy anao an'izay aho. Ialahy ty lesy tsy resy lahatra mihitsy. Ka manjary lasa eritreretina indray hoe naninona any iny tsy nanao veloma, tsy mandalo fa aleo za mba hanao veloma anazy re mba miangavy. Mandeha any ialahy mandeha fa za no miresaka aminy. Dia izay ampitaiko amin'lah izay, tandrovy ny fahasalamana fa sao dia hanahirana. Ah. Tena za, tena ao, ao rangaha za aloha mba hanao ve, mba hahita, mba te hahita anazy kely fotsiny alohan'ny handeha, tsy manina ange za handeha e, tsy hanelingelina anazy aho fa aleo za mba hahita anazy hijery anazy aloha de zay vao mandeha. Zao ary e, efa tsy mety resy la, reseko lahatra ihany ialahy, hum, zay ataon'lah io, hum, na ialahy handeha ao hanao veloma. Na elah tonga dia andeha. Alao alao dada prince atsika tonga dia andeha any aminazy e. Efa tsy hitako intsony zay olona zay ny tsinona. Ndao re fa tena azafady indrindra. Ndana re lah makany e. Aiza tsy hiaraka amiko? Ndany elah makany. Fa tsy ela be lah. Dada. Fa misy tadiavanao anah angaha? An? Inona ny an-dry e? Tsy izany fa misy. Ka teneno, teneno fa aza midonàka sahala amin'io anao fa maninona? Misy client mitady an'i Dada ao. Aha. Zuela a. Androany aho koa tsy mandray olona mihitsy. Tena teneno ny olona hoe tsy mandray olona izy fa raiso any amin'ny birao any ambadika any le olona mitady anazy any. Sady zay a. Ampiasa kely an'ilay birao ato aloha fa misy dinika kely ho ataonay roa. Dia inona mbola mampihanahana an-dry amin'izany? Andana! Tsy hain-dry nga izany? Zoelah a! Ianao izany ange lasa ohatran'ny mitady tsy hahalala fomba e! Hita fa tena tsy mahalala fomba mihitsy sady mahatsiravina na mijery an'azy ary. Izay moa fa andana e! Sao tsy mety eo ndray zay atao Sao tsy mety eo ndray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo ndray zay atao Sao tsy mety eo ndray ka mbo fitaka Sao tsy mety eo ndray zay atao Sao tsy mety eo ndray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety io ndray zay atao Sao tsy mety io ndray ka mbô fitaka.